kely lalana ny ratsy ary betsaka ireo manararoatra ny fivorivorian'ny olona marobe toy ny fijerena ny valim-panadinana bakalorea nandritra ny fijerena izay valim-panadinana izay indrindra tetsy amin'ny LMAP filoha dia maro ireo velotaraina fa niaran'ny arpaosy ao ny verivola finday portefeuille sy ireo entana sy kojakoja maro samihafa efa nisy ny voasambotra nisy kosa ireo tafaporisaka nitsoaka claude arasorson sy mamirasoanay vo atrany Betsaka ireo tonga anjery ny valim-panadinana tetsy amin'ny LMAP filoha no nisy nanendaka teo ampijerena izany na teo ampisisihana. Misy ireo vera finday lafo vidy, ao ireo vera portefeuille sy ny maro hafa ihany koa. Tonga teny an-toerana moa ny mpitandro filaminana avy eo anivon'ny brigade criminelle ary raha ny fijoroana vavolombelona tao ny tiana anatry maso ity dia misy ireo voasambotra ny atoandro teo ny ireo olon-dratsy ary nisy ihany koa no tafaporitsaka. Et tant pis, si on a un ça demande tout le monde. Et là, les amis, une équipe. Par contre, ça, ça va bien. Tu n'as pas de nature, tu n'as pas de nature. Et les réclamations, ça, Misy amin'ireo tonga anjery ny valim-panadinana no nandray fepetra. Eny ianao zao nalaiko mihitsy ny telefôniko sy ny vola fa tsy ataoko anaty kosa sao de misy maro. Mila fahamailoana trano moa rehefa amin'ny toerana be olona toy izao.